Ny hokoditra va isika rehetra nahita nitranga teto tamin'ny fevroary sivy sy arivo nefa tsy tahotra tsy enatra ny sasany mbola miheboebo misekoseko ankehitriny manao hoe tsy nanao ratsy teto amin'ny firenena aho nefa dia afantatsika iraha malala ny zavatra ny seho sy ny tranga tsifotra vararaka bala mandrivorivo basy ny rivotra izay tsy izy raha mikararana kikika tsy fandrenesana tomany tsy ailazainy faty mipatrapatraka ratra mangirifiry izany no niainana teto tamin'ny 7 febroary 6 sy roa arivo ireo niatrika n'ity lapity dia rotika amin'ny bala ny tratrany ny lohany ary ireo izay afaka mitodidoha nandositra tery amin'ny zaridaina kosa dia mbola narahana tifitra ihany avy ao an-damosiny sanatria amin'ilay hira manao hoe ireo tsy afaka nitsoaka namelakamboty fa ny afaka nitsoaka ny ainy no avoty ainareo tsara angambo izay iry izay irany nanahary mahavalalanina mahavalalanina ny zavatra nitranga koa ankehitriny dia fantatsika fa dadavina avadika ho tany ny lanitra ka ny fotsy atao mainty ny maloto atao madio ny araha mahita nefa ny zavatra nitranga ary ny marina tsy mba maty ary mijoro amin'ny famarinana hatramin'ny farantsika tompo lasy tompoko vavy izany fijoroany izany dia mbola averiko eto amasonareo eto androany fa ny tenako dia tsy hivadika mihitsy na oviana na oviana amin'ny vahoaka malagasy tompo lasy tompoko vavy ny tenako dia tsy hamono mihitsy mpiraitandrazana tompoko lasy tompoko vavy vadika na oviana na oviana amin'ny vahoaka malagasy ny tenako tompoko lasy tompoko vavy mialatsiny amin'ireo izay mihevitra fa ny vahoaka malagasy dia toy ny zaza ka azo rebirebena fa tsy anaiky isika arambola ny fanakorotanana sy ny famonoana amin'ny vahoaka malagasy no averina eto amin'ity tanymasiny ity tompoko lasy tompoko vavy ry malagasy namana matokisa ianao raha mbola zany eto tsy isy zany matokisa fa tsika dia tsy anaiky ny tsy maty manota tompoko lasy tompoko vavy ry malagasy namana telo taona izao ny tolona telo taona nisy ireo a nialan-daharana nisy ireo namadika ny tolona ary mbola misy ny kiasa madika sy anapotika ary andrava tanteraka mihitsy aza ny heritreritry ny sasany ny heritreritra anapotika ny tolona ary akan'izany hatrany amin'ny fakany fa tsika dia tsy anaiky an'izany tompoko lasy tompoko vavy iandra rajoelina dia mijoro ary tsy miala amin'ireo fotokevitra rehetra ny araha nanomboka teny amin'ny kaja tolona ambin'ny folo me ka mandra-pametrantsika ny fanovana izay andrandraintsika tompoko lasy tompoko vavy erisetra amin'izay raha latsaka amin'izay fotana amin'izay tsy mba mahatsapa tena hoe efa ampy izay mba mahatsiarova re teny isika rehetra mitandrema nefany ary tokony hitandrina isika fa misy ireo olona manimanina ny tongolon'ny ezipta
manimanina ny tongolon'ny Egypta ka mitrendry ny mbola ampifamonina samy malagasy, mikendry ny mbola ampiadiny samy malagasy, mikendry ny amony mihitsy ireo malagasy tsy manatsiny. Na dia efa maro aza ny lavin'izy ireo satria mbola mifikitra amin'ny fitiavam-pahefana diso tafahoatra ka mieritreritra hoe ohatrany tsisy nininona tsy nanao ratsy tamin'ny fireneny ity dia ody maina eto aoka etsia. Raha latsaka erisetra kotana topoko lahy sy topoko vavy, tsy fahatsiarovana fotsiny no ataontsika anio, tsy fankalazana fotsiny na fahatsiarovana ireo namantsika zay namoy ny ainy, fa fanamafisana ny tolona, averiko fanamafisana ny tolona nandatsahan'ireo maritiorany rahany mba tsy hiverenan'ireo olona ty fahefany samandatsaka ny rahany samy malagasy eto amin'ity fireneny ity ka mieritreritra ny mbola hiverina sy hitondra indray ny firenena. Tiako ny mampafantatra antsika rehetra fa ny manerana ny nosy dia miray fo amintsika amin'izao fotoana izao. Singanina manokana amin'izany ny any farafangana sy ny any ambositra. Ny tany ambositra moa dia tsara ho fantatsika ihany fa raha 8:40 ny namoy ny ainy teto amin'ity toerana ity dia 8:40 ny namoy ny ainy tany ambositra ary anankiroa ny namoy ny ainy tany farafangana, 3 tany Manakara ary 2 tany Vangaindrano. Miara miovy amin'ireo fianakaviana rehetra ihany koa isika, noho izany marika an'izany fahatsiarovana irahantsika izany. Firaisam-po sy firaisan-tsaina no aseho antsika androany. Misy ny fiteny manao hoe ny mahery tsy maodio ny tsy ela velona, koa mila mailo isika, mila mivondrona isika, mila mirahina isika, fa mbola mitohy ny tolona, mbola tsy tapitra ny tolona ary tsy kivy isika. Tsy kivy mihitsy isika na dia maro aza ireo mpamingana sy mpandefy ny voa. Ry malagasy namana manatrika itona sy manerana ny nosy, raha mbola misy foana ny fitiavatena ny mpanao politika hifikitra eo amin'ny fitondrana mandrakizay dia hisy hatrany ny rahalatsaka. Raha mbola misy foana ny fitiavana fahefana tafahoatra dia hikorotana hatrany ny fiainany malagasy. Raha mbola misy foana ny fampiasana fitaovam-pidiana mahery vaika amin'ny vahoaka tsy manatsiny dia hisy hatrany ary mbola hitombo hatrany isan'ireo tsy manatsiny ho faty. Ka ny tenry sy ny hafatra apetrako amintsika androany dia hoe ampy izay ny fitiavatena tafahoatra, ampy izay ny fitiavam-pahefana tafahoatra, ampy izay ny fandatsahan-dra noho ny fitiavam-pahefana, ampy izay ny fanitsakitsahana ny vahoaka malagasy. Andeha isika irahino hifanometanana, hiaraka hiroso, hiaraka hanandratra ity fireneny ity. Fantatro fa manana fitiavatanindrazana daholo isika tsirairay avy, koa asandratro hatrany izany fitiavatanindrazana izany. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy, masina tanindrazana. Erisetra! Korona!